Mitana anjara toerana lehibe eo amin'ny fampandriana fahalemana iraisam-pirenena ny sehatra ny fifandraisan-davitra. Isika raha teo no ampiatrano ny fanazarantena Africa Endeavour 2016 mila fiomanana nefa ny fandraisana izany. Ampiatrano ny fanazarantena Africa Endeavour 2016 i Madagasikara ny herinandro avy izao. Anomanana izany dia nanatanteraka seminera fanazarana amin'ny fifandraisana sy serasera amin'ny vahoaka amin'ny alalan'ny hainao manjery samihafa ireo tompona ndraiky ny serasera sy ny fifandraisana eo anivy ny fianakaviam-ben'ny folo alida malagasy ny alakamisy sy zoma lasa teo amin'ny SMS Sonerana. Anatsarana sy anamafisana ny traikefa efa nanan'ireto mpisehatra ireto ny seminera natolotry ny délégation. Misahana ny relation publique, tarihiny Capitaine Dirk Jennifer avy amin'ny Africom, commande ny tafika Amerikanina aty Afrika. Ny fiofanana ohatran'izao dia nahafaha ny mpiserasera amin'ny folo alida nanatevina ny fahalalana izay efa tovozony teo am-perinasa ary nahafahana ihany koa nandray ny expérience raha atao amin'ny teny frantsay nananan'ireto ekipa ny mpiserasera eo amin'ny US Africom reto satria raha tsika malala fa firenena any Amerikanina dia efa lasa lavina tokoa amin'ny resaka serasera dia hita hoe tombony be lehibe mihitsy no azony miaramila sy ny mpiasa sivily ao amin'ny. Ny fanazarantena Africa Endeavour 2016 dia hetsika izarana amin'ny fifandraisana mandritry ny hetsika fampandriana fahalemana iraisam-pirenena izay sokafina amin'ny fomba ofisialy ny alatsinainy 20 Aogositra ho avy izao.